Tsangambato. Fizarana voalohany amin'ilay tantara mitohy nosoratan'i Haingo Ny Fitia. Ho velomin-dRalala. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Saholy Rakotonanahary, Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mandreraka mihitsy. Vao mba tsy mianatra kely izao dia manao raharaha foana. Tsy andrin-dry Neny mihitsy ny ho riravanay hanirahana hanao an'izao rehetra izao. Leo aho ka! Fa nahoana ary izay no tsy mba nanan-karena ohatry ny olona rehetra e? Ohatr'izay koa mba tsy nanao n'inon'inona fa mibaiko sy hanateran-kanina ao fotsiny. Mba izay indray no mampanasa lamba olona fa tsy izay no manasa sy manadio an'izao tsirik'olona rehetra izao. Ah, se. Mba miangatra ny fiainana ka. Mino mihitsy aho fa rehefa henon'ilay tsy manjary ireo izao hoe izaho indray no manatitra ny lambany dia hatsatony adiny firy ao aho. Nefa mbola be ny asa miandry any an-tanàna. Ah, leo aho ka! Fa tsy akako laky izany ka. Izaho koa miteny foana fa aiza moa ilay radio keliko teo hierako fa tsy. Asa atao an-kira toa vita tsy natao hono mantsy ko. Mahafinaritra ry Neny ity ambanivohitra ity a! Maty honina. Ilay izy hoe mahafinaritra ekeko fa ilay honina aty kosa dia tsy azoazoko e! Raha ialana sasatra toy izao dia mety tsara amiko. Tsy hitako izay olana na aty aza no mipetraka tsika. Ny tontolo mbola lavorary tsara araka ny nanaovan'Andriamanitra azy fa tsy efa be namboarin'olombelona toy ny any Iarivo ange e! Tsy hitanao mahafinaritra ve izao tontolo maitso sy rivotra madio izao fa tsy voaloton'ny setroka fiara sy ozinina toy ny any an-tanàna e! Arahan'ny siokam-boronkely. Kanto? Ka efa any Iarivo ny fiainantsika e! Tsy mahavelona antsika aty. Tsy miasa aty ny taratasy sy ny penina ary ny solosaina kirakirainareo any am-piasana. Ka ahoana ry zareo velona ka? Ka izy efa zatra ko. Ka mila mizatra fotsiny ihany koa nge tsika izany e! Ny tranom-borona no vitan'ny vava ry Rija a! Ianao tsy mandray ravin-teny io ve? Hahahaha! Mibaky kiraronao aza tsy vitanao ny manasa azy. Ahoana ny hinoako fa hahavita hitanan-kady sy hikarakara biby fiompy ianao io? Mampime be mihitsy izany e! Ho hitanao kely eo fa hianatra oviana isika no mody aloha ry Neny e? Iray volana ihany ka. Fa mody alohan'izay isika fa mbola misy zavatra ataoko kely mialohan'ny hidirako miasa an! Dia ianao izany mody aloha fa izaho mbola hijanona ko! Izany ve moa olana? Izany mba toetran'ilay kely ity. Dia handeha inona aho aminao? Ka mandeha taxi-brousse ko! Zaza ratsy taiza. Dia ho sahanao? Iza moa no nitaiza ahy ry Neny fa tsy ianao ihany e! Tena leo aho ka! Sady efa voaozona ho mpanasa lamban'olona ny asa fivelomana eny nefa mbola nataon'Andriamanitra raha lava ihany neny dia izaho foana no mangana. Rahoviana ary reto vao ho vita? Sady tsy mba le manifinify ireny fa matevina be daholo. Sady amin'izay mbola maloto velona ohatran'ny inona. Tompon'ny tony angamba tsy misolo akanjo raha tsy isan-kerinandro ka. Eny ho ahy e! Reveko manja foana ihany e! Aiza indray moa ilay radion-keliko teo fa tsy. Inona ary ity miteny irery ity? Fa maninona raha tsy manaitaitra e? Chut! Ndry no te ho taitaitra amiko. Nahoana kosa moa aho no tsy ho taitaitra? Za rery no eto nefa tampotampoka eo misy mikitika tampoka avy aorianako ao. Azafady ary re e! Fa inona ary ity mampiteny irery e? Lazain'ny olona fa lasa adala io nge ndry e! Ka mandreraka ko! Na ianao kosa ara ve no eo amin'ny toerako hitolona an'ireto lamba be ireto sy hiteny irery? Sady matevina be daholo nefa ny tompony be tatasika be. Mba atero aloloha azafady dia mba ezao ho maina fa manahirana le mampidipiditra lamba fa lasa manabe asa anay. Ah! Marina raha tsy raha za rery naleoko tsy niasa dia maty noana tany. Saingy neny no mampalahelo ahy sady sady inona koa moa izany ny antony tokony hitantarako anao an'izany e? Tsy haiko a! Jereo fa mezanao fotsiny aho. Aa mandehana mandehana fa tsy misy hesapoka a! Tsy mery aho fa faly e! Inona ilay tokony hahafaly? Mahafinaritra kely ihany mahita ny vavan-dry mipetsopetsona. Aza mandreraka a! Neninay ary efa mibedy ahy foana fa sh! Tsy mety e! Za rehefa manomboka misokatra ny vavako dia tsy mora intsony ny manakombona azy. F'za kosa aloha tsy miteniteny foana a! F'za mora mandray olona sy be resaka kely mihitsy dia lasa miteny foana. Fa hiova ka! Tena hiova a! Atao inona fiovana raha izay mihitsy ilay efa mandriandria e! Mila mandanjalanja ny zavatra ho resahana sy tenenina fotsiny. Misy mantsy ny olona faly mihaino sy mody misikotra anao dia avy eo izy ihany manala baraka sy fosa rehefa hitany fa. Tsapako. Aa ary mandehana amin'izay hoa mandeha fa tsy misy esako. Andray kosa e! Fa nahoana andro andry e? Tsy zara ndry ara misy namana? Ka raha namana sady sira no tsy hanao tsianjery tsy aleo tsy misy e! Inona ary no tian-dry ataoko e? Sa tsianjery? Raha misy manome zava-tsoa anao kinga miteny hoe ampio be dia be! Zay! Ary aza simbaina ohatr'izany kosa rangahy ilay zava-tsoa a! Ka zay aho mba nahavita mampiomehy an-dry ko! Rija aloha no anarako e! Zaka nanontany. Ary mandehana amin'izay ka! Tsy hanampy ahy akory. Afaka manampy an-dry aho ka! Fa manakobana a! Tsy mahay mikosoka mantsy aho fa zao dia ho ratsy sasa eo ny lamban'olona ka nahirana anareo. Azo-dry ampianarina moramora ihany nefa. Ssy aza mandreraka ry anona a! Ary aza mifananihany koa fa tsy. Rija ho any anarako fa tsy anona izany. Tsy misangisangy ange fa tena hanampy e! Ianao izao ve? Ie! Za zao mihitsy. Tadidio fa ndry koa tsy matoky mihitsy. Iza no efa voakosoka amin'ireto? Apetrao ry anona fa tsy hilalao na hampianatra anao hanasa lamba akory ny ataoko eto fa hiasa ho ahy. Rija ho ahy no anarako fa tsy izany. Ka tsy tadidiko e! Rehefa azonao fotsiny hoe ianao no tiako tenenina amin'izany dia izay no zava-dehibe. Ary retso no efa vita fa tsy io anaty koveta io fa vao nilomana ange ireo e! Mbola zarara nahavita ndry izany e! Ka ampiresahanao fotsiny ako. Ary ataonao inona indray? Ka hanampy an-dry hoa aho. Makobako. Fa inona no mampiomehy? Any hoa. Sa misy teknika ihany koa nga ny fomba fitazomana ny tolona? Zanak'inona re tony e? Naleoko ihany harena ataonao ohatr'izao dia mba mahay ny zavatra tokony ataoko sy miketrika toy izay miandry toloram-potsiny ka. F'iza no miteny anao fa tsy mahay n'inon'inona? Ah, eny e, mahay nareo ka. Aza tezitezitra eo fa tsy manam-pahaizana nareo fa tsy mahay. Ah, mangina ka! Avelao izany ho any. Ka tsy tiako za tenitenenina ohatr'izany ko. Ka tsy izay tianao koa nge no atao e. Lazao fa mahay mahandro vary sy laoka indray ary ianao io ohatra. Sa mahay mamboly sy mitana angady? Fa nga ry kalakely dia izany ihany no atao hoe fiainana? Velona foana izay na tsy mahay an'izany ary, ary miaina tsara noho nareo a! Nofinareo tsy velona raha tsy misy anay. Maninona e? Mirediredy. Marina izany ko. Raha tsy misy hitana angady sy omby intsony ny vahoaka malagasy fa hizesy teo ambody solosaina sy taratasy avokoa dia inona no hohanina? Ny vary hohaninareo isan'andro ireny ange ka avy aty no betsaka e! Ny legioma izay mahasalama sy mahagotragotra anareo toy izao, ny voankazo izay ataonareo tsindrin-tsakafo isan'andro. Tsy avy aty daholo izany ireny e! Misy ireny no hafarana avy. Avy any ivelany e! Hitako nareo avy any mikelikely hena kely daholo kay tsy mba le zavatra mbola voajanahary sy mahasalama no hohanina sy mahafatifaty fa zavatra efa niodina sy misy produit simika avokoa. Mazotoa homana ary ko! Eny moa ko! Aiza no tsy hahazo aretina? Aa! Mangina fa mivoana be izany resaka izany ka! Fa iza no nitarika teo? Ianao f'iza indray? Ianao ihany no te hanambanimbany ahy tsy mahay teo ko! Dia ianao namaliko. Eny e! Mahay ianao fa tsy mandinika fotsiny ary e! Afa-po? Fa inona ihany kay ny tsy aritrao e? Hum, sarotra ampiana koa tony ka. Ka aleoko ianao tsy manampy ahy toy izay e! Ianao ve dia tsy mba mieritreritra hoe any ambany any indray ianao no hanakobana nefa za manosotra savony avy aty ambony? Midina any daholo nge izany ny ranon-tsavoniko ry anona e! Aa Rija hoa ny anarako. Tsy raharahako. Ary ambony ary ianao ramose raha hanakobana. Mahafinaritra ery ny andro rehefa te volana ohatr'izao. Ndry! Kanto sady mahafinaritra loatra ny voary manontolo tarafiny, ny natiora. Mahay zavatra rangaha Andriamanitra ka. Marina e! Ary mba iza loatra ary ilay tovovavy iny e? Tsy nomeny ahy hatramin'ny farany mihitsy ny anarany fa ny nila vaniny sy niady tamiko ihany no nahafinaritra azy. Hum, mba zanak'iza loatra ary iny e? Aiza ny tranony? Marina raha nety niala tany aminy mihitsy ny saiko hatramin'ny nisarahanay tamin'ny atoandro teo. Ny feony mikapetsopetsoka toa reko manako ato an-tsofiko foana. Iza loatra ary ilay kala kely iny e? Nahoana ny saiko no tsy mety miala any aminy mihitsy? Izay aho vao nieritreritra vehivavy be loatra ohatr'izany. Dia ho iny ve sanatria no handrombaka ny foko tao anatin'izay vehivavy be dia be nifanerasera sy niaraka tamiko izay e? Na dia tokony mba nakaina kely ary aho dia hum, aleoko mandehandeha kely fa dia volana ny andro ka. Tsy tiako mijanona irery ao an-tokotany na mitazona eo am-baravarankely fa mampitamberina ny lasako. Ka mampirongatra indray ny alaheloko an'i Dada fotsiny. Ah, se. Ndry. Dia volana ohatr'izao izay mianaka tsy maintsy misangy sy milalao eny an-tokotany foana. Rehefa tsy ampy ny ankizy miara-milalao aminay dia i Neny no tereny hivoaka tsy maintsy miara-milalao aminay. Ndry tsy mantsy ry Dada malala a. Amin'izay ianao tsy afaka ny hivoaka mifaly ahy intsony fa efa nofehezin-drindrim-bato efatra. Nofinao ary ngamba izay efa nihitsana. E! Ah! Fa maninona kay ianao no manaitra ahy foana e? Fa maninona hoa ndry no taitaitra foana e? Ary andeha ho aiza ndry izany? Ary maninona ndry no. Ianao koa manontany foana. Andehandeha aho. Andehandeha tsisy namana? Izany ve dia mba hahafinaritra? Hatramin'izay ary aho tsy nisy namana nahafinaritra ko. K'izao aho efa entiko. Avia aty. Ho aiza e? Ary avelao ny tanako fa aza tazotazominao ohatr'izao ka! Tsy mpangalatra tratranao aho akory. Azafady ary e! Eto mipetraka, eto akaikiko eto. Haninona? Mba. Resaka re e! Sady mba madinika an'itsy volana itsy. Jereo ange e! Mahafinaritra e! Andriamanitra o! Fa maninona ary aho tsy mahita tory mihitsy? Nahoana no tsy mety miala ato an-tsaiko ihany koa ny sarin'ilay adala lahy iny? Isak'izay mikipy ny masoko dia ny endriny no hitako. Ilay ity e! Izay ve rangahy mba reraka tsy mahita tory nefa hifoha amin'ny firy maraina indray rahampitso? Aha, mivoaha koa ato an-dohako ato ry Rija fa manahirana ka! Dia sanatria ve izany ilay atao hoe tia? Andriamanitra ô, aza avelanao hitia olona izany aloha ny foko amin'izao fa tsy mbola vonona ka! Sady mbola vao 16 taona ange aho e! Mbola tsy te hijaly ara-pitiavana izany aho. Izay namako rehetra hitako miroboka amin'izany mantsy. Aa, mbola tsy te hitia izany aho ka. Mbola tsy mahay mitia aho. Tsy te hitia an'iny aho e. Fa inona kay no tsy maintsy andehanana aty ry Rija? Manalavi-dalana be nge ianao izany e! Ka mila manasa tongotra any amoron-drano ary Neny e! Fa maninona? Satria maloto. Maloto ihany ange ny sasany e! Aiza izao izay maloto eo? Tongotrao madio be io. Ka izaho tompony ihany no mahalala hoe maloto io satria mahatsiaro malailay sy mangidihidy ry Neny a! Hainao fa izaho olon'ny fahadiovana izay ihany. Ka maninona no tsy tany an-trano ianao no nidio fa mila voatsiary mandeha aty? Satria aty manara-po tsara amin'ny rano ry Neny a! Ary aza matahotra fa vetivety ihany re aho e! Andraso ato anaty fiara vetivety fotsiny. Manahirana mihitsy ianao ity Rija a! Haingana fa hamonjy fotoana ange isika e! Betsaka izy izany. Indrisy mantsy fa tsy afaka manampy anao aho anio. Tsy maninona ka. Sady nanampy an'i Neny kely fotsiny ange aho fa miandry ora andeha hianatra e. Fa angaha moa ianareo tsy narary? Narary izy f'efa sitrana hono. Raha tsy izany nisisika kalamba sahady. Dia aiza izy? Itsy manakobana lamba itsy ambany itsy. Hiresaka aminy vetivety aho. Fa hiresaka inona? Nandresy lahatra azy aho fa tsy tokony mbola hivisavisa be loatra ohatr'izao ny olona avy narary e. Tsapako izany saingy tsapako ihany koa fa raha tsy miasa izy tsy. Fa maninona kay ianao no miditra lalina be amin'izany e? Ny tiako tenenina, nahoana ianao no manahy be loatra ny amin'ny fahasalaman'i Neniko ohatr'izany? Tsy haiko, na izaho ihany koa ary mba gaga. Hitan-dry e? Manahirana ahy izany fihetsik'i Rija amin'io ramatoa manasa lamba io izany. Nahoana izy no mitazotazona ny tanana ohatr'izao? Hum, tsy ho hendry mihitsy ity zanako ity raha eo. Haingana e! Ho avy e! Mba tsy tiako koa ireny fihetsikao tamin'iny ramatoa tamin'ny maraina iny ry Rija a! Ramatoa iza indray izany ry Neny? Fa ilay nitazotazominao tanana teny amoron-drano tamin'ny maraina iny ka! Izay koa kala dia tsy miala fa manaiky izay ataonao fotsiny. Fa inona no tokony hampimehy anao amin'izany e? Eny e! Na izaho aza aloha tamin'ny maraina iny mba mihomehy ihany e! Fa sady sorena ihany koa aho hoe nahoana ilay zanako no dia latsaka ambany toy ireny na dia eo ary ny fitiavana vehivavy. Tsy nisy ramatoa izany teo ry Neny a! Mbola tovovavy kely tsy ampy taona akory ary iny niresaka tamiko teo iny ko. Ka iza moa no mahita ko izy toa migorerarera amin'ny zipo be sy ny saron-doha? Ianao no zatra mahita ny aingitraingitry ny tovovavy ny hariva amin'ny fisehoana ivelany ihany ka ny zanak'olona no lazainao fa migorerarera. Ireny no atao hoe hatsarana natoraly ry Neny a! Tsy mila aingitraingitra sy mandany vola amin'izao manjamaso karazana poudre rehetra izao. Tsy mila mandany vola any amin'ny mpanao volo isaky ny mihetsika fa. Aza be vava eo fa reny no mahafatifaty sy enjehinao eraky ny tanàna e! Za ange tsy niteny hoe ratsy ireny e! Hitanao lavitra koa angamba izy dia izay no nitenenanao an'izany. Fa raha hitanao akaiky iny an, ho hitanao fa manja kely mahafatifaty. Ny tovovavy rehetra angaha moa tsy mahafatifaty anao daholo? Fa iny ry Neny tena hafa mihitsy a! Izy sy ny fombafombany rehetra mihitsy no tiako loatra sy mambabo ahy. Maninona? Ah, aza manao izay inoako hoe tovovavy taty no nahavita nahalatsa-pitia anao. Ka marina izany ko! Sady ianao ihany ange no niteny fa efa taonany hanambady aho e! Dia. Tapa-kevitra fa hanambady an'i Haingo aho. Iza? Le hitanao niresaka tamiko lazainao fa ramatoa kely re a! Fa ianao ty ve mitapy e? Adala? Tena tsapako mihitsy hoe adalam-pitiavana azy ary Neny a! Ny minitra voalohany nihaonako taminy dia ampy nahatsapako fa. Ah, mangina ianao fa aza mirediredy eo e! Tena mirediredi-pitia ho azy mihitsy aho. Hitako amin'izay ilay silako ry Neny a! Tsy mila. Raha nalanao azy toy ny tovovavy rehetra hitako hatramin'izay an, tsy maninona fa hiafiako. Fa raha ho vinatro izany kosa, hum, tsy hanaiky an'izany hatramin'ny farany aho. Fa maninona kosa e? Tsy tiako raha iny no vinatoko ry Rija a! Soa fa tsy izay tianao no atao. Ary izaho mahalala ny mety sy mahasoa ahy fa tsy mila ny torohevitra sy ny fanekenao foana akory e! Rija a! Rija! Rija ho aiza ianao fa mbola miresaka aminao nge ahy e! Rija! Manao ahoana ry? Salama tsara, ary ianao? Somary nampanahy teo fa lasa salama be toy ny voronkely vao nahita an-dry. Aza be resaka hoa. Nampianarin-dry ko. Faly be aho hoe ndry no nitady ahy androany. Ho aiza tsika? Sao heverinao fa hampiaraka ary no iantsoako anao. Fa inona mihitsy kay no tianao hatao e? An? Fa inona indray hono ny fahotana nataoko e? Inona izany no tanjonao mody manampinampy sy mikarakara an'i Neny io ka? Na dia niraharahanao ary izy tsy hanambara amiko fa nanome vola azy ianao izay. Betsabetsaka ihany mba hivelomanay sy tsy hanasanay lamba mandritra an'izao izy mbola tsy salama izao dia nolazainy ahy ihany izany. Nanontany any amin'ny fifandraisantsika izy. Ka raha nolazaina fotsiny hoe mpifankatia izay dia vita? Tsy misangisangy aminao aho an! Haiko ka! F'izaho ihany koa nge ka tsy misangy amin-dry e! Tena vokatry ny foko izany. Tena tia an-dry aho. Ary ndry ve mba tia ahy aloha e? Manaiky? Azafady fa na ohatr'izao ary izay e! Tsy heverinao ho voavidin'izay. Tsy mieritreritra ny hividy na manana saina ratsy amin-dry mihitsy aho ry Haingo a! Tena fitiavana ny ahy. Ary vonona ny hampakatra an-dry ho ravaky ny tokantranoko aho. Manaiky ahy ve ndry? Manome toky aho fa hiezaka hanao izay fara hery sy tratrako hampiadanana an-dry sy izay ho zanatsika any aoriana any. Tena tia an-dry aho ry Haingo a! Izay aho vao tena hoe latsa-pitia amin'ny tovovavy izany. Ary ndry ve mba tia ahy ihany koa? Eh eh eh! Moramora ihany aloha fa inona ary ity taitaitra be ity? Ary avelao ny tanako fa makamo raha misy mahita ka! Ka inona anefa ny olana e? Mifankatia nge tsika e! Mifankatia? Ianao izao io no miteny fa tia ahy fa izaho kosa mbola tsy nanaiky anao ka mpifankatia mpifankatia ahoana? Ka ahoana ary ny valin-tenin-dry e? Raha izao dia izao aloha izany terenao hamaly anao dia tsia avy hatrany ny valiny e! Andray kosa e! Fa nahoana? Izay nge rangahy ty na dia toy izao ary mba mila mandinika sy misaina tsara ary manontany ny fona ihany koa e! Tsy hoe izay mamboraka fitia amin'ny tena izao dia avy dia ho ekena daholo na dia hoe tovolahy tsara sy avy any amin'ny ville ary nareo. Na dia mahihia ohatr'izao koa ary izay e! Mba misy lanjany ihany. Ndreo ianao mihevitra fa toy ireny tovovavy maivana ka mora zaka ireny aho. Sa tianao hanaiky be fahatany ohatry ny vehivavy kaotinalina fotsiny aho? Marina izany na ihomezanao ary aho e! Tsy za zany sipa izany fa any an-kafa mitady raha ohatra ka a! Tsy mila mitady any an-kafa intsony aho fa efa nahita an-dry aho ka. Makà fotoana hieritreretana tsara fa tsy maninona e, andrasako. Izay tia mahandry. Ary za aza dinidinihana be ohatr'izao fa tsy tiako ka. Ka na faly ianao ry Neny na tsy faly a, iny no tiako ary miandry ny valin-teniny fotsiny aho dia hikarakara ny raharahanay. Ka na faly ihany koa ianao na tsia, tsy hanaiky an'iny mandrakizay aho. Tsy mangataka ny fankatoavanao nge aho e! Mampahafantatra anao fotsiny. Ah, ndray Rija! Lehibe tokoa moa ianao ankehitriny dia manao tsinontsinona an'ilay nahitanao masoandro? Tsy fanaovana tsinontsinona izany ry Neny fa fijoroana amin'ny hevitra a! Marina fa nahitako masoandro ianao saingy tsy manome zo anao handidy izay rehetra tokony hataoko, indrindra ny fitiavako anao. Sa ny ray aman-dreninao no nifidy an'i Dada ho vadinao tamin'izany? Aa fa. Ka aza terena fa manan-jo hisafidy toa anareo e! Soa fa efa hody tsika rahampitso. Nanenenako mihitsy ny nandeha taty. Neny a! Ka na taty tsika na tsy taty rehefa izy no anjarako, nanome fotoana sy toerana hafa nifankahitanay foana Andriamanitra e! Ary na hody ary tsika. Ho entiko manaraka ahy izy rehefa manaiky. Aza dia miteniteny foana ry Rija a! Ka vadiko izy amin'izay ka! Ary ny vehivavy dia handao ny tokantranony hamonjy ny vadiny, toa anao nanaraka an'i Dada. Ary andeha ho aiza ianao e? Mbola miresaka ange isika e! Aa, andeha hanao veloma an'ilay olon-tiako aho izao, sanatria mianatra izy rahampitso ka tsy ho hitako intsony. Sady any ihany no mampifaly sy mba mampitsiky ahy e! Mandehana ary e. Fa inona mampitomany an-dry amin'izany e? Raha sitrako ndry dia mbola hiverina aho. Ary amin'izay dia hangataka an-dry ho vadiko sy hitondra an-dry hiara-honina amiko. Sao heverinao fa ianao ary no hitomaniako. Fa iza? Marary indray Neny. Isaky ny marary toy izao Neny dia mandeha lavitra be foana ny saiko. Dada mantsy narary dia tsy mba niala nenina akory. Fa nga tena grave be mihitsy no tonga dia lasa any amin'izany ny sain-dry e? Ndao ianao raha hijery azy ihany e. Izay tokoa no tena mety e. Sady mandeha tsika no miresaka amin'izay. Mahafinaritra any miresaka amin-dry. Tiako ihany koa ny miresaka aminao. Eny e, isan'ny mampalahelo ahy ihany koa hoe ianao handeha sahady. Fa maninona ry Haingo? Satria efa zatra anao aho. Neny e! Fa tsy hainy ve iny mihazakazaka be mitomany eraky ny lalana iny? Dia raha izy dia maninona? Sady tsy olako izany. Fa. Rija, tonga indray ianao an! Rija! Hiaingo! Hiaingo! Fa maninona ndry e? Fa misy inona? Mila fanafody faran'izay haingana hono neny f'efa tena grave be hono mpitsabo tonga tao raha tsy mifidy an'io haingana izay. Eny e! Dia andeha hifidy izany ndry e? Mbola vao andeha hitady vola hividianana ho ery amin-dry. Ah, tsy mila mitady fa tia ny vola. Mandehana vidio haingana. Aiza misy fivarotam-panafody? Mitondra fiara raha. Tsy tonga amin'ny fiara fa misy elakela-trano. Tonga dia afaka manivaka atsy aho. Ka mandehana haingana ary e. Misaotra indrindra. Afaka mandeha amin'izay e. Tsia avy hatrany ny valiny. Mila mankany an-tranon-dry Haingo aloha aho. Rija, tara ange isika e. Ka marary ny mamany ry Neny a. Mila manampy azy aho fa tsy afaka ny hamela azy ho irery. Fa tsy efa fanampiana ve no nanomezanao azy vola teo e? Hitako ange iny e! Fa nga koa moa nihevitra ny hanafina na inona na inona aminao aho e? Volako madiodio no nomeko azy fa tsy nangatahako taminao akory. Eny ary e, andao ary fa. Mbola mila mandalo any amin-dry Haingo aloha ho aho, na amin'ny firy na amin'ny firy. Mila makany aho, tsapako fa mila ahy izy. Mafy loha mihitsy ianao ity ka! Ie! Ary tsy ho voaovanao ny hevitro. Andao ianao fa ateriko miverina any an-trano vetivety aloha e. Tsy hiverina intsony aho e. Ze alehanao dia alehako. Maika isika. Ok akia izay a, ok izay e, samy anjarany. Sady tsy ray aza no tsy re intsony. Iza mba hianteherako? Very aho. Ao fa tsy avelako irery izany ndry e. Za nge mbola eto e. Mandreraka koa ny mahita an'ilay tambanivohibavy mitakisikisina amin-janako ka. Jereo ity izy raha tsy mankafy ery io anelan-janako. Avy ety mihitsy aloha ianao ry Rija a! Fa inona koa ity mahazo anao e? Sady nahoana no sodosodomina mafy mason'olona ohatr'izao e? Avelao aho fa tsy zazakely akory ry Neny e, mamenatr'olona. Jereo ange ianao anaka e, raha tsy lasa mamingavinga sy mitreritrerona ahy foana tato ho ato izay. Noho io vehivavy io ihany no anton'izany. Manana ny anarany io vehivavy io ry Neny a! Tsy aisako saina e! Ary andao handeha amin'izay fa maika isika. Tsy tiako raha taraiky vao miala aty ka ho tratran'ilay eny an-dalana eny. Amin'izao tany tsy milamina izao. Humm, miala tsiny ary Neny fa tsy handeha. Maninona tsara aho? Tsy afaka ny hamely an'i Haingo irery aho. Mila ahy izy. Fa ianao ity ve lasa adala e? Tsy efa be ve izay vitanao izay? Andao andeha fa misy zavatra maika tsy maintsy ataoko any Antananarivo. Aa dia mandehana izany ianao mandeko. Za na ho sorohanao ary tsy hiala eto. Tsy tongotra akory ny tongotra andehananao any. Humm. Mandehana taxi-brousse na hoento ny fiara. Mitondra permis ianao raha tsy diso aho an. Dia izay olona tsy misy fotony toy io ve no hamelanao hareninao irery anaka e? Tsy misy fotony aminao fa manan-danja eo masoko io ry Neny a! Na inona na inona mety haratsiany hitanao satria io ilay olona tiako sy nofidian'ny foko. Ny sakaiza amin'ny andro mahory no tena sakaiza ry Neny a! Iaingo, mandreraka mihitsy ianao ity ry Neny a! Andraso aloha kia! Irery tanteraka aty. Irery tsisy ray tsisy reny. Ah, tsy misy ritsy intsony koa. Tsotra sady tsara fanahy loatra iny tovolahy iny. Lasa izy dia toy ny lasa any ihany hatramin'ny foko ihany koa. Lasa izy vao tena tsapako fa latsa-pitia tanteraka aminy ihany koa aho. Na dia niezaka nanohitra an'izany mafy ary. Any izy izay. Asa raha mba mahatsiaro ahy. Sa mitady olon-kafa fa izaho tsy nety nanaiky ny fitiavany e? Hum, mino mihitsy koa fa tsy ho tanteraka izany e Naisina e! Ny reny ary mankahala fatratra ohatry ny reneniny ireny. Fianakaviana ity ihany koa toa manao iso teny sy mila ankizy izany. Eh! Ny ory tokoa tsy mba havan'ny manana. Neny. Ohatr'izao tsika mianaka miady sy mifanjana misasalamba eto. Mifampitoraka ranon-tsavony, misangy. Neny a! Banga be ny fiainako tsy eo ianao. Fa nahoana no navelanao irery e? Miangatra loatra ho an'ny fiainana. Fa maninona hoa ny zanako no lasa tsy dia be teny sy manjombonjombon-dava foana e? Misy olana angaha any am-piasana? Sa iza indray ny tovovavy niady taminao tany? Malahelo an'i Haingo aho ry Neny. Hum. Tsy maintsy izany ve ilay valin-teny e? Ko izay no marina ko. Sa tianao handainga aho ve e? Fitia taitaitra fotsiny ny anao fa adinoy ihany iny sombinaiko a. Andeha hono Menja. Ho aiza? Ho any ivelany ko. Nikarakara fety izy dia nanasa antsika mianaka. Hum. Tsy manan-tsaina amin'izany fetifetinareo izany aho ry Neny a. Mandehana ianao fa za tsy handeha. Malahelo aho zao. Ianao indrindra anefa no tena nafaparany fa. Manahirana ahy koa ny miresaka aminao ka. Efa hoe tsy handeha aho. Hitako ny ataoko. Hikarakara ny entako aho dia hiverina any ambanivohitra. Maninona tsara? Haka ny haingo aho. Tsy vitako intsony ny miaina tsy misy azy. Hum. Fa ianao ity ve efa tena lasa adala mihitsy e? Tsy manaiky an'izany aho. Za reninao tsy hanaiky hatramin'ny farany. Raha mba misy fitiavana sy fanajana ahy ihany ao anatinao ao, raha mbola mihevitra ho toy ny reninao ihany ianao dia mandidy anao aho adinoy ihany iny tovovavy iny. Miala tsiny ary Neny a. Miala tsiny fa amin'ity indray mitoraka ity dia ny foko no henoiko fa tsy ny teninao satria ny foko no hitia azy fa tsy ny anao. Lasa mahafinaritra sy tiako ery ny mandeha ety amoron-drano ety na dia mahasorena ahy ary fa iny fa tsy maintsy hanasa lamba foana. Tahiry fahatsiarovana mahafinaritra niarahako tamin'i Neny. Ny adiady sy ny sangisanginay mianaka, fifanjananay amin'ny sasalamba. Nahitako voalohany an'i Rija. Rija. Ah, nisy ihany izay. Efa nanadino sa mba tsy tafandry toa ahy ihany koa. Roa izany tsika ko. Fa ianao ve dia tsy mety raha tsy manaitra ahy foana e? Ndry ve mbola tsy afaka amin'ilay taitaitra foana e? Aza alefa lavitra ny saina soa tsy miverina eo intsony ka nahirana akia. Ary aza miteny ndry roa fa lazain'ny olona adala eo ndry. Henoko daholo ange ny tenin-dry teo e! Dia rarahiko iny. Dia tsy hamelako ndry raha tsy manaraka ahy any Arivo sy ho tantanako eny ambony alitara. Satria tia an-dry aho. Tena tia ary vonona hanaja sy hampiadana an-dry amin'ny lafiny rehetra. Matahotra aho Rija. Matahotra aho sao hampijaly ahy ny fanekeko anao. Tsy misy tokony hampatahotra izany akia malala a! Ny reninao, ny havanao, ny namanao mankahala ahy fatratra. Na izao tontolo izao mihitsy ary no hanohitra ny fifankatiavantsika dia vonona ny hiady hatramin'ny farany aho. Rehefa izaho no tia sy manaja an-dry dia aza iasana saina izay hafana. Mandrosoa akia a! Manao ahoana tompoko ô? Vetivety a, hiresaka aminy aho. Neny! Neny! Fa inona kay ty ataonao ty e? Maninona? Tsy nandray ny tanan'ny saribakoly kelinao? Vadiko io ry Neny a! Tsy mbola nahatsiaro nangataka an'io tany amin'ny misy azy tany aho. Ary avoay ny tranoko ato io fa tsy misosososo ohatran'ireny vinato tsy mahare fosy ireny. Ato no misy ahy dia mijanona ato izy Neny a! Miangavy anao aho mba ekeo ny safidim-poko e! Antahantan-janaka ry Rija tsy azo ekena avokoa rehefa hita fa hahavery sy tsy hahasoa. Miala tsiny aho. Aza manao an'izany hoy ry Neny a! Miangavy anao re ahy e! Tsy hanaiky an'io ho vinatoko mandrakizay mihitsy aho ry Rija na hivadika rà eo ara ny ranomasonao ah! Raha tena tia ahy tokoa nefa ianao an, tokony mba manaiky sy mampandefitra ny hambom-ponao ihany, raha mba mahasambatra anao ny fahasambaran-janakao, satria ny eo anilany ny fahasambarako ry Neny a! Miala tsiny aho, tsy ny eo anilany io no mahasambatra anao. Hanambady azy aho, ny azy efa nokarakarainay tany daholo ny taratasy fa ny ahy sisa. Aza manao an'izany moa e! Efa tena tapa-kevitra aho ary tsy hiverin-dalana intsony ry Neny a! Dia miala tsiny aho, Tsy afaka hanatrika an'izay mariazinareo any aho, za reny niteraka anao. Humm. Malahelo aho raha tsy hanatrika anao ry Neny malala nefa tsy ho azoko terena akory. Raha i Mopera no milaza tsy ho avy. Angamba dia izay no mety olana be satria izy no hanamasina ny fanambadianay fa tsy ianao. Ato ny efitranontsika roa manomboka izao dia aza mihafahafa intsony ato an-trano satria vadiko amin'izay ndry. Manan-jo mitovy amiko ato amin'ity trano ity, tranontsika ity. Rija, Tsy hitanao ve hoe zara raha nisy ny olona nanotrona antsika nefa ianao nilaza fa ny fanasana rehetra efa. Avelao any izany akia. Tsy tsika ange no maty antoka fa ry zareo e! Ry zareo no tsy nihinana kaly matsiro be nefa nasiana anjara ny tao. Malala a! Tsika maty antoka fa tsika ange no nandoa vola tamin'ireny fa tsy ry zareo e! Ianao moa izany e! Za tsy nanana na ariary ary. Malala a! Fa manomboka oviana indray ndry no lasa mora maka lagy sy miferinaina ohatr'izao e? Aiza le tovovavy tsiky lava sy miteny foana titinina iny? Aza mivaky loha amin'izany hoa fa ze hahasoa ny tokantranontsika amin'izay heverina. Izany an! Eny moa ko! Ny tiako ataonao izao dia. Dia? Mandresy lahatra ny reninao fa tsy tiako ny hifamaly na hifampilonjilonjy aminy ato. Izay tsinona iray trano ato ihany. Fa aza mivaky loha na miresaka aminao izy hoa na tsia satria za no nanambady anao fa tsy izy na izay fianakavianay hafa any. Raha za vadin-dry no tsy faly sy tsy tia an-dry an, dia izay vao mila miasa saina ndry. Dia rahoviana ianao vao mety tsy ho faly amiko? Andraso aloha ny isandro aho hoe mety ho afaka hafiriana re izany e! Tsia, aleo ary handeha raha izany fa. Laingako akia izany a! Hanao izay hahafaly sy hampiadana an-dry foana ary vady malalako fa aza manahy, aza ilozana fa tsy vitako intsony ny hiaina tsisy an-dry ange e! Dia oviana ary ianao izany vao mba mety ho leo ahy e? Malala, ny tiana akia tsy mba mankaleo izany mihitsy an! Hitan-dry? Vao fotoana voalohany nahitako an-dry dia tsapako fa lasan-dry tanteraka ny foko. Izany hoe raha ilaozan-dry aho dia ho faty avy hatrany satria tsy hisy fo mitepo intsony. Isy! Aza dia mahay mampiresaka re a! Marina ange izany e! Tsy mbola vao manadala intsony ange akory ianao ka hiverina hitanisa ny kintana amam-bolana eo e! Tsy vao mifanadala na mpifamofo ihany no tokony hifanome teny mamy ry Malala a! Na 50 taona nivadiana ary an! Ilaina foana izany hikolokoloana ny fitiavana sy hanome tsirony azy. Haingo? Tia anao aho. Aingo a! Aingo! An? Fa ahoana ity? Manontany anao nge ahy e! Azafady akia Malala fa tsy haiko loatra ny nampiasa an'ilay fipasohana mandeha courant iny a! Kay ilay izy namay be nefa. Oh! Dia vao omeko mahereza ianao sombinaiko a! Sady le lobaka tena tiako indrindra mihitsy ve rangaha? Azafady Rija a! Ao fa. Ndry misy tsindry re izany e! Izy no te hampiakatra an-dry eo. Mbola tsy mahay mahandro trondro sy legioma sy tsy mahay mipasoka. Izay aloha no hita. Asa izay hanaraka eo. Ho avy indray ianao ry Neny a! Sitrapo tsy aretina fa rehefa voa dia ho entina e! Ndry ity tena mitanandranandrana tsy misy ilana azy mihitsy. Rehefa tsy mahavita tokony tsy mbola môlamôla manambady fa manahirana fotsiny e. Ianao izany ry Neny dia miandry zavatra hamelezana ahy foana a! Haiko ange fa ny sasany tamin'ireny zavatra ireny dia ianao daholo no nanao azy e! Izany an! Ie, saingy nodiako tsy hita. Tsy mamaly aho na dia kely akory ary. Nandefitra aho na dia naharary aza ireny satria tiako ny vadiko. Ary izy koa fantatro fa tena tian'ny reniny ka tsy te hampiady azy aminao aho. Fa miangavy aho na izany ara, aza mba araraotina ny fandeferako. Raha mahatsiaro tena ho mandefitra tokoa ndry an, dia mandehana miala tato an-tranonay tato fa lasa vesatra ho anay fotsiny. Ho anao irery fa tsy ho an'ny hafa. Sady tokony tsy ho lasa vesatra ho anao ihany koa ange aho fa ny mpiasanao aza nalefanao nony tonga aho e! Raha ho mpanampy aloha no mbola hijanonandry ato, tsy mampaninona ahy e! Sady izany rahateo no mendrika an-dry fa tsy ho vadin-janako mihitsy, averiko foana izany. Tonga indray ianao ry Neny a! Marina izany ka! Ary aza minenoneno eo foana fa tsy nisy niteraka an'ity akory teo! Tonatonana ahy! Mampalahelo ahy mihitsy ilay zanako iny. Eh, saingy hadalany ny te hanambady olona. Mangina ianao ry Neny a! Aza minenoneno eo aho! Kala tambavobavy tsy misy ilana azy ity, tsy mahalala tsy tiana. Ampy kosa izay e! Mandra-pahoviana no tsy maintsy eretako ny fandrabirabiana sy fanambanianao ahy isan'andro? Ny fingafingana sy fampiadianao ahy amin'ny vadiko tsy misy fitsaharana? Mandra-pialan-dry ato! Mazava? Rehefa tsy mahazaka dia aleha miala ato an-tranoko! Ka tsy ianao no hijanonako ato e! Tsy ianao koa no nitondra ahy tato fa ny vadiko. Fa any trano. Aza matahotra ianao fa ho tanterahako ny fanirianao. Hiala ato aho sy ny vadiko. Ary vita fa. Andao kia amboarina zao dia zao ny entantsika rehetra. Mila miala ato androany dia ny androany ihany tsika. Rija andraso aloha e. Fa mbola inona ihany ny anao ry Neny a? Tsy nandroaka anao nge anaka e. Za rery ve no honina amin'ity trano be ity? Aza avela rery moty reninao e. Rija, aleo miresaka aloha fa. Aza manao an'io moa anaka a! Sahinao ve no hamela an'ity reninao mananotena kely ity irery eto? Miala tsiny ry Neny a! Tiako ianao nefa tiako ihany koa ny vadiko. Nanome toky aho fa hanao izay mahasambatra azy ary hitako izao fa tsy mahasambatra azy ny mipetraka ato aminao. Efa ho firy taona izay fa tsy niova hatramin'izao. Eh! Dia ilaozanao irery eto aho izany e? Ho sahinao ve anaka? Reninao ange ahy e! Atakalonao ho azy tanteraka aho izany e? Tsy adinoko mandrakizay mihitsy ny maha reniko anao, sanatria izany. Saingy efa lehibe aho, manan-jo hanana ny tokantranoko toy ny lehilahy rehetra fa tsy afaka ny hitoetra eto aminao mandrakizay. Ho avy matetika hitsidika anao aty ihany aho fa aza matahotra. Ndao akia! Tena sahirana akia tsika, ny hofantrano niakatra, ny jiro sy rano. Ny zavatra rehetra mihitsy izao niakatra be daholo Rija a! Ny vidin'entana eny an-tsena. Tsy mahagaga aloha izany e! Lanja miakatra ny fiainana. Ao fa hitady asa hanampiako anao e! Izay hitako tsy maninona rehefa mampidi-bola hanampiako anao fotsiny. Misaotra akia. Miala tsiny fa tokony ho adidiko izany saingy. Saingy lanja miakatra ny fiainana hoy ianao ka hoy aho hoe tokony hifanampy ny lahy sy ny vavy e! Hifanohana fa tsy hiantehatra amin'ny anankiray fotsiny. Fa na dia mafy aza ny fiainana, manan-jo hana-taranaka foana isika e! Ary na ahoana na ahoana, velontsika foana io. Vitan'ny hafa ve dia tsy ho vitantsika? Ny an'ny sasany ary efa misy ho folo vitany ihany. Inona no tianao tenenina? Efa te efa te hisy hiantso dada amin'izay aho akia. Andao hiteraka amin'izay tsika e! Misaotra indrindra tonga ry reto a! Faly be aho mahita anareo a! Izay ihany koa faly mahita anao anaka. Tampoka be koa ny nahatongavan-dry a! Indrindra hoe tonga dia nahakarakara fety be toy izao, tsy nila ny fanampiako intsony fa nahavita tena. Aiza kosa e! Tsy izany fa efa afaka omaly aho no tonga, ary tany aminareo no nalehako voalohany fa ianao tsy taoko. Neny ary nanampy anay tato foana ko. Mbola variana manambady retsy ireny ka tsy omey tsiny ah! Manoatra noho ireny sambany ireny. Fa ny manambady moa izany tokony atao impiry izarana ry Neny? Ho anao miteny io ohatra. Asa! Aa! Tsy te ho vavolombelona amin'ny fifamalianareo mianaka eo indray aho ka! Andao mihitsy isika sy ndry hiala eto fa tsy ny anio izany foana. Ny mila vaniny amiko ihany no mba fahafinaretana. Mazotoa Neny a! Raha misy ilana dia antsoy ihany aho. Eny retsy e, io ery amin-dry neninareo ery a! Aleo koa ny antitra samy antitra no hiresaka rehefa tsy azonay henoina ny anareo tanora. Tsy hitako izay ataoko eto. Tsy mahazo aina mihitsy aho. Tsy misy olona fantatro na ny iray aza. Ilay vadiko mba nitondra taty koa toa tsy mahatsiaro intsony hoe ato ange aho fa variana amin'io namany vao tonga io. Jereo ireto izy. Tsy gaga hoe vitan-dry izany ka. Ndry ity tena adala mihitsy e. Azafady. Ahoana akia? Afaka mody ve tsika? Sahady ve? Eny hoa, fa maninona? Ka tsy mahazo aina mihitsy aho Rija. Tsy hitako izay atao sady. F'izaho mbola faly mahita an'ity namako ity sady mankafy be an'ilay fetiko, andeha sady ahoana ary? Hay, mijanonjanona kely aloha akia. Betsaka anie zavatra azo atao e! Mankafiza tsara an'ilay fety fa ho anareo nasaina nanaovana an'izao rehetra izao. Koa raha hody sahady daholo ny olona rehetra dia ahoana? Izay ny an-dry izay. Aa, mahaiza mankafy zavatra e! Toy ny vadin-dry. Jereo izy raha nitsahany meo teo. Ka iza ange mba misy namana e! F'izaho mangina rery. Mandehana mijery mpandihy na mijery izay sakafo mbola tsy nohanin-dry ihany e! Araka ny tenin'i Menja teo hoe betsaka ny zavatra azo atao. Mahafinaritra be koa ange ny zaridaina ao raha haka sary ndry ohatra e! Dia tohizo aloha ilay izy teo fa mahaliana be e! Dia tao aorianan'izay dia ahoana hoy izy? Maka jus kely indray aloha za fa midobodoboka hatramin'ny foko eto am-pitantarana sao hijanona tsy hita eo be io a! Adala mihitsy hoa ndry ity! Vetivety ary e! Tena tsy mba asian'ilay vadiko sira mihitsy aho. Izany raha mba noraharahiany akory. Mba hiverina hipetra-drery etsy amin'itsy latabatra itsy ihany aho izany aloha ka. Vaovaonao anaka? Tsy dia misy ambara ry Neny malala. Ny hamafin'ny fiainana. Mbola tsy misy zaza ary izany sahirana nareo. Mainka fa misy. Diso ihany ange ianao niala tato e! Njay indray nenao. Tsy afaka ny hamela ambadiko aho ry Neny n'inon'inona. Raha tianao nijanona tato aho tokony nanaja ny safidiko sy nanaja ny vadiko ianao. Nitondra inona ho anao anefa izao ilay ikala ratsy iny? Neny a! Hum, avelao any izany resaka izany ka. Izany indray no hampifamaly antsika eto. Humm. Ianao foana ange no te hifamaly amiko amin'ny resaka tsy misy dikany toy izany e! Faly ery aho raha vao tonga i Menja. Izaho ihany koa. Hainao moa fa efa noentiko toy ny zanako vavy izy iny e! Ie! Dia izaho ihany koa nitondra azy ho toy ny anabaviko. Toy ny anabavy izay tsy mba nomenareo sy Dada. Tsy azo ovaina ve izany anaka? Ny inona ry Neny? Izany fitiavanao an'i Menja izany ka hivadika ho fitiavan'olon-droa ohatra? Neny a! Inona moa no maharatsy an'izany anaka? Ary izany izao no tena fifaliako a! Aa, aleo aloha andeha fa toa mampirediredy anao eto fotsiny. Rediredin'ny manan-tsaina izany sombinaiko. Rediredin'ny reny mitsinjo ny hoavin-janany. Efa eo anilan'ny haingo ny hoaviko ry Neny a! Miangavy anao ary Rija a! Kiala tambanivohibavy tsy mahay n'inon'inona iny ve? Fa tiako iny! Iny no novidian'ny foko na inona na inona lazainao. Izany menjamenja anao izany ry Neny malala dia anabavy amiko. Ary raha ny fahafantarako azy an! Dia ny anabavy tsy fanambady? Ie, fa ianao mahalala tsara fa tsy anabavinao izany iny e! Tsy misy raha iraisanareo na dia goutte iray monja aza ka hahatsaro ny famerimberenana an'izany anabavy anabavy izany. Anabavy fahakely fa izao kosa tsara raha miroso amin'ny zavatra hafa amin'izay e! Sa tsy mahafatifaty iny aminao? Izy ve moa tsy hafatifaty fa. Tsy misy fa. Tsy misy fa. Mba ampitahao ange izy sy iny vadinao iny e! Humm! Za avy mikify. Sady miadana ange ianao raha lasa vadin'iny ry Rija e! Firifiry ny orinasa sy ny tranombarotra ireny? Ny fianaran'i Ratovo moa tsy lazaina intsony. Ny diplaoma azonao ary mbola ambanin'ny azy. Humm! Tsy hampiditra ariary aty am-paosiko ny azy fa ny ahy no fantatro izao ry Neny a! Sady tsy misy ilako an'izany. Tena iny no mendrika anao anaka. Reninao aho no miteny an'izany ary am-pitiavana be. Neny a! Raha tsy mbola nanambady aho dia mety mba nijereko kely ihany izay vady atolotra sy tianao amboarinao ahy noho ny fitiavana sy henamasoko anao. Saingy efa manatompo aho ry Neny a! Izany an! Mba adinoy any amin'izay ikala tsy misy ilana azy iny sady tsy mamokatra iny ry Rija a! An! Maninona tsara hoe ry Neny? Ka hita f'izany e! Efa ho efa-taona nivadiana ve ry Rija? Hananika ny dimy taona izao dia na i zaza ray aza tsy mitomany. Ny an'ny olona ary tsy iraisana hatrany no ela. Ssss! Ka mbola tsy tonga ny fotoana e! Aha, fotoana tsy ho tonga ohatr'izay efa voadingana e! Aa, tsy te hifamaly aminao koa aho ka. Aleo aho handeha mihitsy e! Za ihany koa, saingy tsy mety mihiratra mihitsy ny masonao Rija a! Tsy haiko hoe nasian'iny maso be tsy mahita ihany koa ve? Aa, aza miteniteny foana re ry Neny a! Fa mba ampondrano vola kely ihany aloha nge ary Neny a! Atao inona? Misy ilana azy matoa indramina re ry Neny fa fanontaniana inona koa re izany e! Tsy misy sakafo indray nga hono? Afaka ampitomboiko ny fatram-bary raha mijanona ianao dia mihinana izay lany tsy maninona. Neny a! Ka tsy izany ange fa. Afaka misakafo aty n'oviana n'oviana tianao anaka a! Fa za kosa tsy hamelona an'iny! Rehefa tsy velona ao izy a, atery hitombo fomanga tany amin'ny nangalanao azy tany. Dia ahoana akia? Zao faly mahita anao zao. Vaovao? Ndry avy any ivelany any izao no tokony hanana vaovao ambarako. Hum, tsy dia misy tantaraina any Rija a. Ianao izao no tokony hanan-kambara beko. Inona no tian-dry ambarako an-dry eo e? Ny fiainana aty tsy miova ankoatry ny hoe za nanambady. Ka mahakasika an'izay indrindra manko no saika hanontaniako anao. Fa tena sarotra sa mafy be angaha ilay manambady no dia lasa ohatr'izao ianao? Mba lazao ny marina mora andinihanay tena dieny mbola tsy tafiditra ka. Tsia, aza dia mandreraka re e! Fa maninona ndry izao za amin'izao e? Miala tsiny a, fa za ihany koa tsy niova tamin'ilay nahafantaranao ahy hatramin'izay. Efa zatra ndry nge ahy e! Vatambatam-piteny. Miala tsiny ary aho fa tsy bôgôsy ohatran'ny taloha intsony ianao rahavako a! Sady lasa antitra be ny nahia kely. Jereo nge ity enao e! Tsy mahakarakara tena intsony mihitsy. Tsy, tsy le manambady no manahirana ry Menja fa ny fiainana mihitsy a! Zany? Tena sahirana ange kay izay e! Tsy mahavita anay mivady mihitsy ny karamako e! Ny vadinao angaha tsy miasa? Efa miezaka mitady izy fa tsy mahita e! Marina mihitsy ny an'i Neny hoe tsy misy zaza ary izao ko maika fa hisy an'izany. Hum! Dia tsy hiteraka izany nareo? Ny hanambadiana ange hono hiterahana Rija e! Izany ve moa no atao hanakana ny harena sarobidy tsy ho tonga fa mbola tsy tonga ny fotoanany e! Izy ary andrasanay fatratra ko! Hay! Harena sarobidy natao anarana izany e! Ie! Tsy hitan-dry hoe tsara firitsoka be ve izany anarana izany? Ie! Sady tsara ny heviny. Fa hono hoa e! Inona kay ny asa tadiavin'ny vadinao? Tsy manavaka izy ka! Izay hitany. Ok! Asaivo mankany am-piasana ary izy rahampitso maraina e! Misaotra indrindra akia! Zay mihitsy le tsy ahafoizako an-dry ity a! Aza diso saro-piaro loatra ry Haingo a! Nahoana kosa moa aho no tsy ho saro-piaro Rija? Tsy rariny loatra ny ataonao ahy tato ho ato izay hatramin'izay nahatongavan'iny tovovavy iny. Tsia, ny ndry efa aretin-tsaina mihitsy. Ary za ry Haingo a, aza mba aroarovana izany fa tsy tiako a! Miteny tsara aho izay a! Rija, vadiko ange ianao e! Dia maninona? Manambady daholo ny namako rehetra fa tsy saro-piaro velona amin'ny zavatra tsy misy dikany toy izao ny vadiny. Tsy misy dikany hoy ianao. Ary tsoriko tsara aminao fa efa tena niezaka ny nandefitra tanteraka aho. Tsy niteny aho hatramin'izay saingy tsy zakako intsony. Izany an! Humm, dia inona arony izany ny tsy zakan'i madama e? Hatramin'izay nahatongavan'iny tovovavy iny an! Jereo raha tsy alim-be foana ianao vao mody ato an-trano. Tsy menatra akory avy eo miteny hoe mbola tany. Iray volana latsaka izay iny tovovavy iny no tonga. Iray volana ihany koa ianao tsy niraharaha ahy fa variana tany foana. Ohatr'izao foana ianao vao mba miditra ny trano. Dia mba rariny izany hoy ianao? Rariny izany? Namako be efa hatry ny ela ange akia iny e! Ohatr'izany foana ny fanaonay taloha fa tsy nisy olana. Na izy no mankany aminay na izaho no mankany aminy. Dia inona foana izany no nataonareo hatramin'ny firy alina any sa? Ohatran'ny fanaon'ny mpinamana rehetra re! Maninona? Mahita resahana foana izay na miara-manao jeux, mijery film, sy ny sisa. Satrinay ary tsy hisaraka ko. Taloha ary an, misy fotoana tafajanona tany amin-drareo mihitsy an. Fa ny taloha sy ny ankehitriny tsy mitovy Rija. Efa manambady ianao izao. Raha mbola tsy nahafoy ny fiainanao tamin'izany ianao tsy tokony nampakatra ahy fa nanao afa-po tsara aloha. Na izy mihitsy no nalainao e. Amin'izay ampy tsara ny fotoananareo. Fa naninona marina ary no tsy izay no natao? Fa fa ho aiza ianao e? Mbola miresaka aminao nge aho e! Tsy te hifamaly aminao aho Rija. F'iza koa moa? Ianao ange no nanomboka teo e! Nahita asa ho anao aho. Izany ve? Aiza? Any amin'ny Menja. Manao inona? Femme de ménage hono. Tsy haiko raha mety aminao an! Eny e, rehefa ahafahako manampy anao tsy maninona. Enga anie mba ho raikitra ny any dia mba tsy miady irery amin'ny hofan-trano sy ny sisa intsony ianao. Sao dia mba tokony hijery trano kelikely dia moramora marina hoa tsika e! Tsy mety afaka ito tasy ito izany. Silikoma voahitsaka ary io sa inona? Aleo kosehana mafimafy amin'ny tanana amin'ny seripera sao mba afaka ihany e. Hay, ohatra mitady ho fanina izany miondrika eto. Izany an? Mba hafahafa koa izany. Hitako. Dia ahoana ilay rahampitso? Efa raikitra iny ka. Aza manahy ndry. Sûr? Andray. Hitan-dreny aho hoe mbola miondrika manasa carreaux eto dia tsy noraharahiany akory fa nitsahany fotsiny ilay izy. Na azafady ara tsy mba nisy. Ilay mpampiasa tsy mampaninona ahy fa ilay vadiko mihitsy no mankarary ny aiko. Ohatry ny olona tsy fantany izany aho rehefa aty. Sa menatra izy hoe izao no mba asam-badiny e. Jereo ireto fihetsiny. Hum, tsy tantiko intsony ka. Leo anao aho! Leo anao tanteraka! Leo anao sy ny hasarotam-piaronao! Fa zany saro-piaro sa ny ataonao no tafahoatra loatra Rija a! Ze andraisanao azy tsy misy esako saina tsony e! Fantatro tsara mihitsy ange ianao fa tsy miasa saina ahy izany e! Raha tsy izany ve mba hitanao akory aho rehefa mandalo any am-piasana ianao? Tsy ianao ange no andehanako any ry Haingo e! Satria fantatro fa olona miasa ianao dia tsy te hanelingelina anao miasa aho. Ie, fa i Menja matoritory fotsiny ihany e! I Haingo a! Ianao ve dia hiady vintana aminy e? Marina izany. Sady koa moa ve dia hiady vintana amin'ny olona ambony lavitra noho izaho amin'ny lafiny rehetra. Eny fa na dia eo anatreham-badiko aza. Misy fotoana tafajanona any am-piasana mandra-pahariva ianao. Dia mba manantena kely ilay donto vavy indraindray ny mba tsy hody irery fa ao ny vady malala, olon-tiana. Saingy azoko tsara ka. Ny namanao mbola ambony sy tianao lavitra noho izaho. Izany tsy te hana-namana any e! Avelao any izany ka! Aza matahotra fa tsy hitomany ny ho tiavinao sy ho rarahianao tsony aho raha izany no manahirana anao rahavako. Tsy hidongy ny ho ampahafantarinao amin'ireny namanao ireny ihany koa raha menatra ianao hoe Za ve mba tovovavy zakanao? Tsy toy ilay nitiavinao taloha. Leo aho hafa ok izay! Tsy maintsy izany foana ny resaka rehefa ato an-trano ato. Manirikiry! Manome toky anao aho fa tsy hiresaka an'izany intsony. Izay mihitsy no tena fahendrena raha tsy izany an! Aa. Raha tsy izany dia maninona Rija? An? Tohizo ny teninao e! Farano ny fehezanteninao fa tsy avelanao hameno ny banga eto aho. Hum. Dia fenoy any an-tsaina izany ko. Ary ho aiza ianao fa mbola miresaka aminao nge aho e! Rija! Ianao ihany tsy tia atao an'izao nefa ataonao ilay izy ankehitriny. Sa rehefa ianao dia manan-jo hanao an'izany? Hiady indray tsika raha hitady loharanon-dresaka hiadiana ianao a! Tsy miady aminao aho fa milaza ny marina. Ary na hiady ary ange tsika efa toy ny mahazatra e! Tsy maintsy za foana no resy. Ianao minananana sy mivazavaza indray no milaza fa resy? Satria ireny ny ahy fanalako sorisory. Satria za tsy mba ohatranao hoe mody mandefitra aho fa rehefa afaka iny dia mandrangitra sy tsy miraharaha. Za no mijaly ange amin'ireny fa tsy ianao e! Mbola miresaka marina isika fa azafady e! Ny votoatin-dresaka indray no saika hadinoko fa variana tany amin'ny samy hafa isika. Mihaino anao ary aho e! Fa nahoana hoa no tsy mbola mety mahazo zaza foana isika hatramin'izao e? Nefa efa firy taona nivadiana? Ka mety mbola tsy fotoana Rija a! Hum! Zany foana le ala olana. Ka na hiezaka takin'inona ary tsika rehefa tsy fotoana Ka leo aho! Leo mahita anao rery ato an-trano toy ny mahazatra. Andray. Tsy ilaiko intsony hoe enao no vataniko ato isaky ny tonga avy any am-piasana fa ny zanako. Toy ny ray rehetra hoe ny zanany no mihazakazaka mitsena azy vao tazany eny am-bavahady izy. Mitomany azy isaky ny handeha hiasa izy. Dia mba hisy hiantso hoe dada amin'izay aho. Fa nahoana no tsy mety misy izany hatramin'izao e? Tsy hitako izay havaly anao Rija. Na za ihany koa aza ange mba ohatr'izany e! Mba mila zaza ho tiaviko ihany koa aho, hiantsapazako rehefa manao tsinontsinona sy tsy miraharaha ny rainy. Ary rehefa tenenina mahakasika an'izany ity dia izany foana no mody hamiliana ny resaka an! Tsy miraharaha patati patata Fa marina ange izany Rija e! Ny zanaka ny fiononana sy. Ko maninona raha tsorina fotsiny hoe tsy miteraka ity dia vita e! Lamoka na. Aza dia miteniteny foana Rija a! Ary za kely aza mba ianarana gasikasihan-tanana fa ny reniko namelona firy taona ary tsy mbola naninjitra ny tanany tamiko a! Ty izay velomiko indray no. Dia latsainao ihany koa ankehitriny. Fa dia nahoana loatra Rija a? Fa nahoana? Mafy. Mafy loatra ny zioga ampitondrainao ahy. Andeha ka. Tena mafy. Leo vehivavy tsy haninona tsy haninona fa be koretadava. Lasa. Rija. Fa nahoana no dia potehanao ohatr'izao ny zavatra e? Angaha io no naninona anao? Dia inona ny olana? Volako niala tamin'io ka azoko atao amin'izay itiavako azy. Mazava! Andray kosa Rija. Zaran'ity ary tsy tiany mipotehako ohatran'io. Adalao ihany ny lohako fa ampanarahako ny dian'io zavatra simba io ty a! Zany sy zany ry neny ny tany a! Tsy mahay mitondra tokantrano ve aho sa ahoana e? Sa diso tokoa aho? Tsy misy fahadisoanao izany anaka fa izy mihitsy no tsy mahatoky valeur a! Sady hainy fa tsy afaky ny hanome zaza ho azy ianao. Firy taona kosa ve izay ry Rija? Tsy haiko intsony e! Efa mba te hanan-jafikely anaka a! Lahy tokana ange ianao e, raha sanatria e! Neny a! Aza miteniteny foana re e! Ho entiko any amin'ny dokotera izy. Tsy mety mandeha nefa. Satria efa fantany ny ho lazainy any. Mba ahirato ny maso anaka a! Ny fon-dreny hoa tsy mamitaka izany. Izany no mahatonga ahy nanakana anao tsy hanambady an'iny saingy sarotra tenenina moa ianao dia. Neny a! Miangavy anao aho, aza latsaina intsony re fa efa mafy ange ny mahazo ahy e! Mandehana ianao raha ho any amin'i Menja fa niantso ahy izy tamin'ny maraina nitady anao fa tsy nandray finday mihitsy hono ianao. Sempotry ny asa loatra aho dia tsy tsaroako intsony. Inona hono no tadiavany ahy? Mandehana mankany dia any ianao mahafantatra azy e! Tiako loatra raha iny ny hiara-dalana aminao mandrakizay Rija. Tonga indray Neny. Ka marina izany ka! Sady izy ange vakiana fotsiny koa fa manam-pitiavana anao e! Neny a! Marina izany e! Tsy mba tsikaritrao ve izany? Mety efa samy lehibe nareo dia niova le penada penada fahizay. Eny e! Azo inoana ihany izany raha toa ka tsy nanana ny vadiko ary Neny Malala. Rija malalako a! Zaza fito ary tsy mahafehy trano fa aiza ary ianao izany? Ary rehefa hita fa tsy hifanaraka ny mpivady dia ny tena tsara indrindra dia ny mifampitso-drano fa tsy mifampihinana fotsiny eo. Tsy tiako hiafara amin'izany kosa ny anay ry Neny a! Ah, fa misy inona? Nahoana no dinihanao tsara toy izao aho? Tsy misy n'inon'inona ka. Tsara tarehy loatra ndry ity a! Fa ny vadinao angaha tsy tsara? Ndry aloha izao no resaka eto fa avelao izy ho any e! Misaotra ary e! Tsy misy fisaorana fa marina ange izany e! Ndry mitsiky lava dia mahafatifaty loatra sady mahakarakara vadina tsara. Ndry, inona no mampiomehy anao? Aa, mandinika fotsiny aho hoe Nahoana no tsy mba hitako ankoatry ny anabavy ndry hatramin'izay? Mety ho tsara tokoa raha aleo aho handefa e! Inona no tianao tenenina Rija a? Rija! Mba azonao faranana ve ny fehezanteninao azafady? Ah, avelao izany rediredin'ny kely saina izany ho any e! Izay ilay toetranao tsy tiako indrindra. Rehefa te hiteny na hampita zavatra dia mody miteny fa tsy tohizana hatramin'ny farany ilay izy. Mody le ventin-dresaka mihitsy no tsy teneniny. Miandroso kirina be foana. Sh! Leo be ny mameno ny banga ato an-tsaiko isak'izay miresaka aminao aho Rija a! Ka tsy tiako tohizana satria. Amiko a! Ny teny rehefa olakolana, tsy lazaina mivantana na asiana teboka teboka izany ao aorianany a! Dia tsy vokatry ny fo. Ka efa tara loatra ange e! Mety hoe raha tonga talohan'ny nahitako an'i Haingo ndry dia. Tsy misy an'izany tara loatra izany Rija a! Ny fotoana rehetra dia azontsika ampiasaina avokoa. Menja, marary be akia ny lohako a! Toa mizara roa izany ny saiko. Rija a! Avia, avia eto akaikiko eto. Izay. Ampiakaro ambony ny tongotrao dia mitsora tsara fa tsy maninona e! Zay! Matoria fa teritereko moramora ny lohanao an! Ndao hisakafo ary e. Mazotoa f'efa voky aho. Ndeha hatory aho. Andray kosa Rija. Ianao mba tsy hisakafo irery ange mba niandrasako anao na dia efa ny firy alina ary izao e. Azafady e. Aza andrasana intsony aho manaraka. Eny ary e. Andeha haka ny loviako aho izany. Soava mandry ianao. Nataoko ihany tsy hiteny fa tsy zakako intsony. Andriamanitra ô, marary loatra. Andriamanitra ô, rariny ve izao ataoko am-badiko izao e? Inona no ataoko nefa e? Hitako efa niezaka sy niova izy. Tsy miteny ahy intsony mihitsy ary. Impiry tsy mody an-trano anefa tsy miteny akory izy. Za indray ary no tambatambaziny. Satria angamba mety noho izy ilay tsy miteraka no anton'izany dia matahotra ve izy? Nankaiza izy teo? Ah, aleo miresaka mihitsy ka. Ah, misy ilainao nga? Eh, fa inona no ataonao ato? Ah, maka lovia hisakafoanako ako. Mila miresaka aminao aho, Haingo a. Ndao ary any an'efitra fandriana fa tsy ato an-dakozia ato e. Avy nitomany indray izy izany fa miezaka manafina fotsiny. Toa mampalahelo ahy indray izy. Aleo tsoriko aminy marina fa tsy mendrika azy izao ataoko izao ka. Mba mitenena moa e! Lazao izay ao an-tsainao. Ka, ka raha hiteny aho hoe tsy hitako izay lazaina dia ho tezitra indray ianao ko. Azafady vetivety. Fantatro fa tsy tianao ny ilaozana rehefa mbola miresaka nefa vetivety fotsiny. Avelao ahy. Dia hitomany ianao? Ito aho e. Rija. Ndry. Izany no nampitomany anao. Mitomania raha izay no tianao hanalana ny fonao fa eto an-tratrako mitomany. Alefaso dia eto hampangina anao. Rehefa afaka ny fonao, tohizana ny resaka. Impiry nandatsatra ny maso tato amin'ity tokantranontsika ity Rija. Ary raha ho atambatra angamba izy ireny. Mety efa ampy hanasana ny foko izay tena maloto. Maloto tanteraka vokatry ny ratra takosin-drà. Mety efa ampy handroako ihany koa raha fandroana no hahafaka amin'izao. Raha ho hafaingana, mety efa toa azy ianao izao. Dia izao ianao vao tonga hampangina ahy? Izao ianao vao te hamafa? Firy goutte amin'ny firy litatra no mety ho voafafanao? Mifona akia aok'izay an! Tianao ve izy? Iza no tianao? Za sa izy? Valio ahy e! Tsy haiko. Tsy haiko, tsy haiko. Zany foana ny valin-teninao rehefa mba za no manontany. Rija, tiako ianao. Ianao no finidin'ny foko ary nekeko teny ambony alitara. Fitiavana mamela heloka rahavako. Misaotra indrindra akia. Samy diso-tsika tato an-tokantranontsika. Isan'ny mahatsiaro tena ho nandrisika anao tamin'izany ihany koa aho mantsy tamin'ny fahasarotam-piaroko tafahoatra, ny tsy mba fanambatambazako anao, ny gidragidra ataoko anao isaky ny miditra ny trano. Aleo fa hiara-hanarina indray ny fiainan-tokantranontsika isika. Jerenao ange ity Rija e! Hitako mora dia novidiako anao teny an-tsena. Tianao? Rija a! Apetraho aloha iny dia avia eto akaikiko eto. Fa misy inona? Toa mampatahotra ahy koa izato ianao matotra be sady. Ka matotra mihitsy aho. Mipetraha hoa. Ianao fotsiny andrasako. Ela loatra ianao tany an-tsena tany. Fa ho aiza ianao? Andeha ary haingo e. Haharitra angaha? Hay ve izany ny anton'ireto valizy. Andeha dia tsy hiverina intsony. Maninona tsara? Fa miany ihany ve ianao e? Tsy miany ihany aho ka. Efa ny entako rehetra ireo. Tsy hitondra amin'izay fananana nohariantsika aho fa foko anao daholo. Fa maninona? Fa nahoana ianao no handeha ary ho aiza? Miala tsiny akia. Izao vao tena tsapako fa fa tsy natao antsika ny hiaraka mandrakizay na dia efa nifanao voady ary. Ary tsy hampafirin'izay olona tsy nahatanteraka voady tsika ka. Fa ianao ity ve adala e? Aa, tsongoy kely aloha sao dia manonofy. Tsy manonofy ndry ka. Riza, fa nahoana ianao no handeha e? Inona ny ratsy nataoko anao? Inona tamin'ny ezaka efa vitako no tsy ampy fa ataoko? Sa inona ny toetrako mbola tsy zakanao? Lazao fa hiova aho izao dia izao. Raha tsy fahampiana zaza, tsy manina fa hanaraka ny teninao aho. Hiaingo aho. Raha tsy mahandry ianao dia ho any amin'ny dokotera mihitsy tsika, tsy maninona. Henoy aho. Inona no tianao hataoko hitazomana anao ato an-tokantranontsika ry vady malalako fa ataoko a. Henoy aho hoa. Mitonia aloha ndry. Tsy misy tiako atao ndry intsony fa efa be loatra ireny ezaka vitan-dry ireny ary isaorako an-dry eram-po eran-tsaina. Ka tsy mety ampy matoa. Fa saingy tara loatra. Efa lasa menja tanteraka ny foko. Nisalasala teny am-piandohana toa nizara roa ny foko fa fa ankehitriny tsapako fa izy no mahavita mampifaly ahy sy. Rija! Fa nahoana loatra e? Tsy haiko e. Tsy haiko fa tiako fotsiny izy dia izay. Aiza ilay toky maro be nomenao ahy tany am-boalohany raha naka tany ambanivohitra ianao? Aiza ilay hoe tsy ho leo ahy mandrakizay ianao? Aiza ilay voady teny ambony alitara? Aiza? Tsy misy adinoko ireny saingy miala tsiny aho fa mety lefika iny fitiavako an-dry. Tamin'ireny aho nihevitra fa ndry ny hiara-dalana amiko mandrakizay. Tsy nihevitra ny hitia olon-kafa ankoatra an-dry aho saingy. Saingy resy lahatra ianao ankehitriny ny amin'ny tenin-dreninao fa tsy natao ho antsika ny hiaraka mandrakizay satria tsy mitovy fari-piainana no tsy mitovy fari-pahaizana no. Tsy izany ka. Izany ka. Taitaitra fotsiny ianao nahita ahy tany am-boalohany dia nitia ahy saingy tsapako nony lasa mpivady kelikely tsika fa nanenina ianao nifidy ahy. Tokony mbola nahazo ny tsara lavitra. Raha tsy izany ve nafenao fatratra tamin'ny namanao izay mbola tsy nahafantatra antsika ho mpivady fa izaho ny vadinao? Hum. Tsofy rano ary haingo a! Efa fantatro ela tamin'ny fihetsikao rehetra izany saingy izaho no adala mbola niaritra taminao. Nihevitra fa hampiova anao indray andro any. Tsy tianao aho. Halanao fa be taraina sy be ranomaso lava. Tsy mba hitanao mirana sy mitsiky dia babo menja mitsiky lava ianao. Nefa ange mba miangavy anao aho hamerina hisaina ny lasa fony aho tany ambanivohitra. Fankahitantsika voalohany fa tovovavy tsiky lava sy tena nahay nankafy fiainana tokoa aho tany e! Ianao no naka ny tsikiko sy izay rehetra momba azy. Ary ny ranomasoko isan'andro dia ianao, ianao no nampigoka an'izany. Azafady e. Mifona aho. Fa tsy hamerina ny lasako 5 taona lasa mihitsy izay fonanao Rija. Avereno ary ny tsiky sy ny fiainam-pahasambarako nalainao e! Tambanivohitra sy tsy mahay n'inon'inona araka ny filazanareo ahy taloha saingy sambatra aho. Nilomano tanteraka tamin'ny fahasambarana sy fahadiovam-po sy ny saiko aho no nadalainao. Nalainao fanahy ka rehefa azonao dia notsipahanao tanteraka teo am-bavafoko. Tsy afa-miverina any amin'ny efa lasa mihitsy isika raha tsy izany naveriko hatrany amin'ny tantarantsika ry Haingo a! Misaotra anao nandratra tao anatin'ny tantara ry ilay nitiaviko. Nitiaviko tamin'ny foko manontolo. Andeha aho. Efa miandry ao ivelany ao ny fiara. Tsy honina eto Iarivo intsony mantsy izay ary hanaraka anay Neny. Mandeha any e. Tso-drano no angatahanao. Tsy hanosona anao aho sanatria fa aza manahy. Raha eo anilan'ilay rafiko mahasambatra anao dia tsara tso-drano. Maharena tokantrano dia mahazoa dimby sy fara ilay tsy mba afaka nomeko anao ara-potoana. Aingo a! Mandehana fa sasa-miandry ny mpaka anao e! Aza ampiandrasina ela loatra izy fa mampalahelo. Mirary soa. Veloma. Andriamanitra ô! Za ve ny ratsy vintana sa ny fiainan-tokantranoko mihitsy no voaozona tsy ho toy ny an'ny vehivavy rehetra e? Lasa izy. Lasa! Ilay nitiaviko tamin'ny foko manontolo. Ilay nekeko teo ambony alitara. Lasa izy satria tsy mahafa-po azy aho. Mila ny tsara izy. Ay, ay, fanina be aho izany. Ay, tena mihodina amiko ny tany aman-danitra. Ah, aleo aloha hamonjy hipetraka haingana ka. Onjaonjiko za samirery izany sisa ny fiainako. Ilay narahako taty an-tany lavitra taty nandao ahy tanteraka. Tsy ho kivy aho e. Ampafirin'izay vehivavy nilaozam-bady moa. Ampafirin'ny reny mitaiza sy mamelona irery ny zanany. Vitan'ny hafa ve tsy ho vitako? Aza manahy ianao sombin'ny aiko fa mbola eto Neny a. Aza manahy fa ezaky Neny na hiady irery ary hahatafita anao toy ny zaza rehetra. Tsy hataoko ho tsapanao akory izany tsy fahampian-dray izany. Tsangambato. Fizarana voalohany amin'ilay tantara mitohy nosoratan'i Haingo Ny Fitia. Ho velomin'i Ralala. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Saholy Rakotonanahary, Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto.